ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olonety, ho avy ny tompo tsy andriky oery. dia faly miara-manondray ny tenako ianao zay manaraka tsy tapaka ty fandarana ho avy ny tompo ity, manonatra ny fiadanany tompo sy ny fahasoavan'Andriamanitra ho antsika rehetra ny tenako ivavaka isika. Misotranao ry tompo Andriamanitra rainay zay ny an-danitra, mbola nomenao ndray tombonandro avelomana izahay. Isorana ianao zany satria fahasoavana lehibe zany hoe mbola velona tratra ity andro ity, satria tsy izahay no afaka ampitombo ny andro iainanay fa tena fanomezana avy aminao, ka dia raisoanao ny voninahitra sy tena mandrakizay. Amen. Androany tsika zany dia hitoy ny amin'le hoe ny fampakaram-bady ny zanak'ondry any an-danitra. Efa nanambara zavatra vitsivitsy aho teo aloha mena fa azonao tsara aloha ny tapany voalohany iny, fa itsika nitindray amin'ny tapany faharoa dia mbola miresaka tsara zany le hoe ny fiangonan'Andriamanitra, le hoe ahoana moa no nahatonga anao ho isan'ny fiangonan'Andriamanitra, fofombadiny Jesosy Kristy ho ampakarina ho vadiny any an-danitra indray androany. Ny hoy zao hoe ianao raha toanao ka fofombadiny Jesosy dia mpanotany bebaka ianao zay, nosdiovina sy nosasan'ny rano Jesosy ianao, ny rano Kristy namonjenanao nanavotananao mba hahatonga anao ho fofombadiny Jesosy. Rehefa nanaiky azo ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao manokana ianao dia nomeny ny fanamasina tompoka sy mazanak'Andriamanitra anao zany, ary dia nanomboka eo ianao rehefa nahazo koa ireo karazana fanomezam-pahasoavana napetraka ny fanamasina tao anatinao, dia voasoratra ao anatin'ny boky ny fiainana an-danitra ny anaranao, ka rehefa nitsona ny anaranao ndray androany amin'ny andro ivin'ny tompo dia akatreny amin'ny rano lanitra ianao ho any amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry. Ny fiangonana takantany tamin'ny fiandohan'ny tantarany zanak'olombelona, Genesis zany, dia amin'ny Adama sy Eva. Eva dia nisoron'Andriamanitra avy tao amin'ny taola-tiezany Adama, le vehivavy Eva nisorona tao amin'ny tela-tehezan'ny Adama le lehilahy. Ny fiangonana dia nivoaka kosa avy tao amin'ny lany voan'ny Jesosy Kristy izay voalefina. Averiko kely hoe ny fiangonana dia nivoaka avy tao amin'ny lany voan'ny Jesosy Kristy izay voalefina 2000 taona lasa zay. Zany hoe ohatrany hoe misy mitovitovy ihany zany le hoe nivoan'ilay vehivavy voalohany nalaina tamin'ny lehilahy, dia ny fiangonana koa dia avezany voaka ny fiangonana avy eo amin'ny lany voan'ny Kristy rehefa nilefonina latsaka ny rano, dia avy tao koa no nivoaka ny fiangonan'i Jesosy tamin'izany 2000 taona lasa izay. Dia Andriamanitra ray nandefa ny fanamasina ho ety an-tany ho amin'ny olona izay noforoniny araky ny endriny sy ny tarehany, mba hitady sy anomana ny fiangonana ho vadiny zanany. Azava kely zay hoe Jehovah Andriamanitra nandefa ny fanamasina ety an-tany. Io fanamasina zay tonga tety an-tany tamin'ny andron'ny Pentekosty io dia io no nitady ny fiangonana. Ohatra zao nitsorona dia zay ny tena hoe ny antony nahatongavany ny fanamasina tety. Rehefa azo ny fiangonana dia nomanina ho fiancé an Jesosy aloha rehefa niditra ao anatiny izy. Fanamasina dia miditra ao anatin'ny olona izay mibebaka manaiky an Jesosy Kristy ho tompo sy ho onjy ny fiainany manokana. Rehefa babo ny fanamasina
ny fon'ny fiangonana dia nomeny io karazana fanomezam-pahasoavana antoka fa lasa fiancé an Jesosy lasa zanak'Andriamanitra izy. Zay zany a ny antony zany misy fanomezana zany nomeny. Io a raha tsaroantsika tsara efa nilazaina teny aloha tany le hoe ny fampakaram-bady na hoe ny fomba nangalana vady ho an'ny zanak'Abrahama Isaka dia misy endrika n'le hoe ny fiangonana sy Kristy koa izy io. Tamin'izany andro zany Abrahama dia ny antso ny mpanompony antsoina hoe Eliazara, mpanompony Abrahama izy matoky. Dia ny rahany hoe mandeha nangalao vady any amin'ny tanin-drazako i Isaka fa aza angalana vady aty amin'ny Kananita izy. Dia lasa Eliazara nandeha nakany tany amin'ny orana Kaldiana tany a, dia tany nahitany an'i Rebeka. Dia rehefa nihita ny Rebeka, rehefa ny Eliazara zany nangataka famantarana tamin'i Jehovah izy, dia nampahitany Jehovah nomeny famantarana izy io le izy io. Dia nalainy Rebeka dia nakao an-trano ray aman-dreny dia nanome fanomezana ho an'i Rebeka izy satria nitondra fanomezana be dehibe mihitsy Eliazara mpanompony Abrahama dia nomeny an'i Rebeka le izy. Dia ohatran'izay zany le hoe rehefa azo ny fanahy masina ianao le fofombadin'i Jesosy dia nomeny fanomezana ara-panahy zany a ny don spirituel, fanomezam-pahasoavana. Betsaka ny fanomezam-pahasoavana fa nomeny zany a ny ilay fofombadin'i Jesosy. Dia rehefa avy eo a dia nentiny a ny Rebeka nakany niverina nakany an-tany Kanana. Dia ohatrany hoe rehefa azo ny fanahy masina zany ny fiangonana ety dia hoety miakatra eny amin'ny rahaon'lanitra hitsena ny Jesosy Kristy. Ary dia rehefa tonga miona dia hoentin'i Jesosy hiditra amin'ny trano anaovana ny fampakaram-bady eny an-danitra le fiangonana zany. Ohatrany hoe tamin'ny fotoan'andro ny Isaka sy Rebeka, rehefa tonga tany amin'ny tany Kanana i Rebeka dia nalainy Isaka dia nentiny niditra tao amin'ny tranon'ny reniny, tranon'ny Sarai, fa maty Sarai tamin'izay fotoan'izay a, dia nampakariny io vadiny. Misy endrika zany eo nahitantsika hoe mitovitovy amin'izay nankalana vady ho an'i Isaka no nataon'Andriamanitra ihany koa nakanao vadiny Kristy any an-danitra ny ray andro any. Tian'i Jesosy ny fiangonana na dia mbola tsy hitany azy. Ary rehefa vonona ny fiangonana dia hoentin'ny fanahy masina miakatra eny amin'ny rahaon'lanitra hitsenan'i Jesosy ho any an-danitra ho any amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry zany. Izay anatanterana n'ilay mariazy any an-danitra, mariazy ny fiangonana zany any an-danitra no anatanterahana an'izay mariazy zay. Eto zany dia mety hampahery ianao koa ianao zay efa mba nanolotra ny fonao sy ny fiainana ho an'i Jesosy. Ho anao koa izay mbola tsy nanolotra ny fonao sy ny fiainanao ho an'i Jesosy. Reny sofinao zany fa tsy handray anjara amin'izany ao ndray andro any. Raha ohatra ianao tsy nanolotra raha tsy nateraka indray dia tantara fotsiny zany miavany an-danitra any laza hoe efa reko zany tantara zany tany ambonin'ny tany. Fa ianao nefa tsy tafiditra ao amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry. Mampalahelo zany zavatra zany. Ohatran'ilay tantara tamin'ny andron'i Elisa le hoe hitan'ny masonao zany fa tsy hinananao. Hitanao ohatran'izany tsy misy zavatra hitranga ao miara-panahy koa amintsika sy Jesosy Kristy ndray andro any mbola ho avy zany fotoana zany fa mila miomana eo amin'ny Jehovah'Andriamanitra ao izy ny teny. Izavy ny fantaniana petraka hoe izavy no hiditra ao amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry any an-danitra miaraka amin'i Jesosy. Sy mba rehefa malazaiko any izy io teo aloha hoe tsy le fiancé ihany akory ny miaraka miditra amin'i Jesosy eo amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry, fa misy invité zany ohatran'le hoe garçon d'honneur na fille d'honneur zany miaraka miditra aminy Jesosy ao amin'ny toerany fampakaram-bady ny zanak'ondry. Ao amin'ny Salamo 5:1.
Salamo 5:4 dia manambara hoe mitafy lamba misoratsoratra izy mpanjaka vavy le hoe mitafy lamba misoratsoratra io mitafy lamba misoratsoratra izy ka entina ho ao amin'ny mpanjaka ny zazavavy sakaizany izay manaraka azy dia entina ao aminao zany hoe io zany le nambarako taminao teo le hoe le mpanjaka vavy ho entina manatona any lay mpanjaka ohatrany hoe ny fiangonana ho entina manatona an Jesosy fa misy loe ny zazavavy sakaizany izay manaraka azy manaraka an'ilay vehivavy zany dia entina ao aminao ary ny Matthieu 5:20 zao dia ahitantsika an'izay no 9:20 hoe ireo virjine ireo le virjine 10 enireo zany raha ny tena marina dia azo lazaina hoe tsy le fofombadin'i Jesosy Kristy ireo fa reto le zazavavy mpanaraka any ny fiangonana zany raha ny tena marina somary lalandalina kely mantsy io fanazavana io fa ngamba aoriana kely mbola hoazako tsara anao hoe ahoana no tena fipetraka izany. Jaona mpanao batisy efa nambarako fa navahan tsara mihitsy le hoe izy moa no mpampakatra, izy no ampakarina, izy ny sakaizany mpampakatra. Jaona mpanao batisy hoy aho dia sakaizany mpampakatra, naman'i Jesosy zany. Ny ampakarina dia ny fiangonana, ny mpampakatra dia Jesosy Kristy. Ny fiangonana dia teraka tamin'ny andro ny Pentekosta. Ka rehefa teraka ny fiangonana, ny toriana ny filazantsara dia zao nilaina ny azo fijaliana izay nandatsahan Jesosy ny rany ho an'le fiangonana. Dia maty Jesosy dia nitsangana tamin'ny maty ho an'le fiangonana ary nilatsaka ny fanamasina ho an'le fiangonana. Nilaina zany ireo ahatanteraka hoe ty fiangonana ity dia tena tian'ny Jesosy. Zany le fitiavany azy zany hoe maty amin'ny azo fijaliana izy nitsangana tamin'ny maty izy fanamarinana le fiangonana ary nandefa ny fanamasina rehefa avy eo fanomezana ho an'ilay fiangonana mba hitsangana ny tenan'ny Kristy. Zay ny antony hoe mba hitsangana ny tenan'ny Kristy, le corps du Christ zany tenan'ny Kristy hoe mba ho tafatsangana le fiangonana, le corps du Christ dia tsy maintsy nandalo ny azo fijaliana Jesosy, tsy maintsy maty, nitsangana tamin'ny maty izy ary tsy maintsy nampidinina ny fanamasina. Dia ity koa zany nanomboka niditra atao amin'ilay antsoina hoe fanekena vaovao ny fiangonana, nouvelle alliance. Zavatra lehibe mihitsy zay satria tsy afaka ho fofombadin'ny Kristy mihitsy ny fiangonana raha tsy miditra ao anatin'izay le hoe fanekena vaovao zay, nouvelle alliance. Fa izay mbola eo ambanin'ny ancienne alliance ny ohatrany hoe ny fanekena taloha dia mbola tsy isan'ny tenan'ny Kristy. Ohatran'izany zao Israel satria fa nambarako ihany hoe raha miandro ibebahany Israel zay izy vao hiditra ambany fahasoavana, zay izy vao lasa anaikan'i Jesosy ho Mesia ary dia anomboka an'izay ny fiovana mahery vaika eo amin'ny fiainan'ny Israel amin'izany fotoana zany ao anatin'ny fahoriam-be zay. Ny tenan'ny Kristy zany hoy aho hoe tsy dia ilay fiangonana zay nividiny tamin'ny rany dia nomeny ny fanamasina tomboka zay mazanak'Andriamanitra. Fa ao amin'ny tenin'Andriamanitra nefa dia milaza hoe i Abrahama sy Isaka ary Jakoba ary ny mpaminany rehetra dia hiaraka hisakafo amin'ny fiangonana any an-danitra.
ndray andro rehefa tonga any an-danitra ny fiangonana reto ny olon'ny testamenta taloha reto abrahama isaka jakova sy ny mpaminany rehetra dia hiaraka isakafo amin'ny fiangonana ny an-danitra ireo any amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry fa misy karazan'olona zany avy any amin'ny testamenta taloha ohatran'reto anankitelo reto zao sy ny mpaminany tsy voatanisy atao le hoe izavy moa zany ohatrany hoe ry jaona mpanao batisa naman jesosy kristy fa tsy membre du corps du Christ tsy isy amin'ny fiangonana izy kanefa izy hiary sakafo amin'ny fiangonana ny an-danitra invité zany reny any amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry ny fitafiana ampakarana ny fiangonana rehefa tonga any an-danitra dia fanomezana avy amin'i Jesosy Kristy ny fanamiditra ny lanitra fitafiana spesialy io tsy ohatrany ety ambonin'ny tany na dia tsara ohatran'ina azy ny fitafiana anaovan'ny mpakapakatra sy ny ampakariny etya tsy mitovy rehefa tonga ny fampakaram-bady ny zanak'ondry fa efa niomana ny vadiny dia zao ny voalaza ny apokalipsy 7:19 ary nasaina ny taferingony fotsy madinika sady madio no mangatsangatsaka izy fa izany rongony fotsy madinika izany dia ny asa marina ataony olona masina jereno ty le fitafiana zany ohatrany hoe robe de marié zany ty na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy dia ty zay Jesosy miantoka azy fa tsy hoe efa hoentina hoe ty ambonin'ny tany dia hoe rehefa tonga any an-danitra ty no naovako any tsy miditra ny danitra reny fa fitafiana spesial no anaovan'ny fiangonana rehefa tonga any an-danitra izy dia ozy izy hoe rongony fotsy madinika fotsy madio mangatsangatsaka dia reny ozy ny asa marina nataon'ny olona fonizy tetỳ tany ety ambonin'ny tany zany ny fiangonana dia tsarovy tsara fa efa manomana ny fitafia zay atafy azy rehefa tonga any an-danitra ny fitafiana io iaho tsy zavatra ety ambonin'ny tany io fa ny asa masina asa marina ataonao ety zay mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra zany hitanao anatin'ny baiboly dia izany no fitafiana vadika fitafiana io zay ampanaovina anao rehefa tonga ny an-danitra any indray andro any misy fitafiana manokana entina miseho eo anatren'Andriamanitra rehefa tonga ny an-danitra fitafiana manokana hoentina miseho anatren'Andriamanitra ao amin'ny apokalipsy 7:17 zao no voasoratra fa hoy ianao manan-karena sy efa niary fananana be aho ka tsy manan-java mahory ka tsy fantatrao fa ianao ilay ory sy mahantra malahelo jamba ary mitanjaka noho izany dia mila mividy amiko io fitafiana fotsy ho tafianao ianao mba tsy sehony ny enatrao hitanao amin'izany ny direktiva omen'Andriamanitra zany ny fiangonana tany Laodikity ny tenenana an'ity satria ny reharehibe zany le fiangonana ety ambonin'ny tany hoe zahay manana fitafiana ohatr'izao zahay manana tsy fantatro grady ohatran'izao mety mano misy mpitongra fivavahana ety manana akanjo spesiala mihitsy fa tsy miditra any an-danitra reny akanjo reny fa zay no mahatonga zao tenin'Andriamanitra zao ianao zay milaza hoe fa manan-karena sy niary fananana be fa tsy fantatrao fa rehefa mifijerin'Andriamanitra izao ianao ilay mahantra ory mitanjaka ianao nefa ianao ety mety hoe tena manao akanjo tena fitafiana tsisy ohatr'izany tandremy tsara ry havana fa mifijerin'Andriamanitra atsika amin'ny fitafiana anaovantsika ety dia olona mitanjaka io tsy avy an'ilay tany Edena ihany le hoe le ravina aviavy le hoe
rehefa nanota Damasieva dia fantaliziny vady eo nitanjaka izy dia inona nataony Eva nanjetra ravina viavy atao takoenatra fa tsy mahatakona le enatra iny fa raha tsy nisy raha latsaka zay ny antony nandatsahan Jesosy ny rany 2 taona lasa ny Kalvaria. Iny raha iny ihany no manafina ny fitanjahan'ny olona fa ny olona rehetra ety an-tany ety dia mianjaanja miboridana daholo eo anatrehan'Andriamanitra. Na dia hoe mandevina zao hoe misy olona nodimandry dia alevina dia finosina lambamena fitososona na folososona tsy mahatakona mienatra ao zany fa miboridana ihany eo anatrehan'Andriamanitra reny. Zany tokony ho fantatriny olona fa rehefa nanolotra ny fonona ho an'i Jesosy ianao nateraka indray zay voatakona mienatra ao. Aty koa tsindriana foana zany ry havana fa sao dia hoe za ohatr'izao za ohatr'izao tsy tao amin'ny fanasan'ny mpanjaka anankiray voalaza amin'ny Matthieu 2:20 raha vakianao io tantara io dia nisy lehilahy tsy nitondra akanjo fitondra amin'ny fampakaram-bady tao amin'ilay fanasana dia rehefa tonga nilay mpanjaka nijery n'le olona hoe ary manino ty olona ity tsy mitondra ny akanjo fitondra amin'ny fampakaram-bady fa ny akanjony ihany zany ny entany dia ohatrany olona miboridana eo anatrehan'Andriamanitra izy dia hozy Andriamanitra hoe sambory io roa io afatory io dia ary io any velany. Dikan'izany olona tsy nateraka indray io olona io dia ohatr'izany atiako ampitandremana anao zany ry havana fa hitrangy zany ray androany matoa ny tenenin'i Jesosy ho fanoharan'izao dia zavatra iseho hitranga ray androany fa misy olona miboridana tsy fantatra koa moa dia hoe tafiditra any tokoa ve ny olona miboridana zany satria masina ny lanitra ny mpanota tsy ho tafiditra ao fa dia tiany tompo tenenina angamba hoe meteza teraka indray raha ty andovan'ny lanitra sy ny fiainana mandrakizay ianao. Amin'ny fanambadinana ny zareo tatsinanana dia ny mpapakatra no miantoka ny fitafian'ny mpanatrika rehetrarehetra. Ny fanambadin'ny tatsinanana zany dia zay ny fomban-dry zareo any zany ka ny Jesosy zany rehefa ianao zany hoe ho any an-danitra dia tsarovo tsara fa tsy maintsy mitafy ny fitafiana omenenao ianao. Jesosy no miantoka ny fitafiana hidirinao ny lanitra anatrehanao ny fampakaram-bady ny zanak'ondry any an-danitra. Ny fitafiany andragny voalazan'ny fanambarako keo ny teo aloha hoe dia ny famarinany ka rehefa tsy eo zany hoe raha olona tsy marina ianao zany ny zavatra natao ty olona tsy marina dia tsy afaka hiditra mihitsy ao amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry any an-danitra. Dia reo tsara ilay zanakadala zao ilay zanakadala fantatry tsara ny tantarany zanakadala fa rehefa niverina tamin'ny rainy izy dia nesorona le akanjo maloto teny aminy dia nisoloana akanjo vaovao iny ny dikan'iny dia ny fahateraham-baovao iny. Ianao rehefa ateraka indray dia misy fitafiana vaovao omeniny Jesosy ianao. Efa manomboka mitafy ilay fitafiana vaovao ianao ety dia zany ny tandremana foana ny fitondran-tena ety. Mampitandra foana ny tena tandremo ny fitondran-tena. Aoka ny fitondran-tenareo metrika ny filazantsara ny Jesosy. Azonao tsara zany. Mabetsaka ny fampitandrema ny tenin'Andriamanitra mampitandrina antsika amin'ny fitondran-tena ety raha ohatra ianao ka mba manantena hoe za mondy ao any an-danitra ho any amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry ampakarina ho vadiny Kristy ndray androany. Ao amin'ny Isaia 1:10 hoy izy ilay teny voasoratra hoe notafiny fitafiam-pamonjena aho ary no akanjoiny akanjo fahamarinana. Hitanao zay le hoe Jesosy no miantoka ny fitafian'ny olona hiditra ny lanitra. Fitafiam-pamonjena rehefa mandray ny famonjena nateraka indray ihany ianao no tafiditra ny lanitra ary rehefa notafiny akanjo fahamarinana no hamarininy tamin'ny rany dia miditra ny lanitra koa ianao indray androany.
Ny akanjony ampakarina hoy a dia ireo asamarina ataon'ny pino ety amboniny tany de ntsika am'izao zao mbola ety tsika de tsarovy tsara fa de mila miezaka hoe ny zavatra ataonao tena asamarina ve angatahako anao mba hovakio kely iny eo amin'ny Korintianina voalohany toko fahatelo a andininy faharoambe folo hatramin'ny fahadimymbe folo fa ny endriky ny fitafiana anaovan'ny ampakarina ny fiangonana zany any an-danitrany ndray andro any dia tsy ahomay raha mandalo afo zany ny fitafiana avy amin'ny tompo zany ao anatin'io andiny tsoratra masina Korintianina voalohany toko fahatelo io zany manomboka andininy faharoambe folo dia manambara hoe okany olona zaho sy Paoly no manao ny fanorenana Jesosy Kristy ny fanorenana eo ambonin'ny fanorenana dia mandrafitra zavatra ny olona eo amin'izay le hoe asa marina dia misy izy mandrafitra vato volamena volafotsy ka reny rehefa mandalo afo tsy may reny tsy mitsonika reny ny mitsonika moa zany fa antiako tena hoe tsy may reny a raha oharina amin'ilay asa anankiray le hoe ina moa le hoe misy azo mololo sy zavatra ohatran'izany a hitanao fantatrao ngamba zay zavatra zay reny raha vao mandalo afo a dia tonga dia mirehitra reny ka ety an-tany dia efa manana ny fitafiana isehontsika eo anatren'Andriamanitra tsika ety an-tany a amin'ny zavatra zay aorinao eo ambonin'ilay fanorenana dia Jesosy asa manahoana mba maharitra ve asa mendrika ve sady nataoko totoa fotsiny hoe bozaka mololo zavatra zany mora may zany satria andalo épreuve zany ndray andro ampandolon'Andriamanitra épreuve ka reny zavatra hoe mololo na bozaka ny zavatra naorinao a tsy maintsy mirehitra reny dia zany nampitarima ny tenin'Andriamanitra zany ao amin'ny Efesianina toko fadimy andiny ny fahaenina amby roapolo sy ny fafito amby roapolo koa dia manambara mikasika ny famasinana izay satria nambarana ny tena zay tsy manam-pamasinana dia tsy hita ny tompo izy ty famasinana ty koa zany dia fitafiana tompony anaovana rehefa tonga any an-danitra raha vao olona tsisy famasinana dia tsy safiditra ny lanitra mihitsy zay tsy manam-pamasinana tsy hita ny tompo zany volazany tenin'Andriamanitra indray andro any any an-danitra any a dia ampisehon'i Jesosy ny fiangonany ho ampisehon'i Jesosy a eo anatrehan'ny lanitra zany ny anjely any an-danitra ny fiangonany tena mireharehabe zany Jesosy satria le fiangonana ho tonga any an-danitra mantsy efa nambarako foana zany hoe fiangonana malaza tsy misy petipetina na fiketronana fa masina sady tsisy tsiny tsisy nana azo anatsiniana azy mihitsy zany io fiangonana io ka otra mireharehabe zany Jesosy amin'izay fotoana izay hoe tia ny vadiko ity ohatrany hoe olona anankiray zany fa tena hoe masina izy tsisy tsiny izy tsisy ketroketona tsisy petipetina izy ao amin'ny Petera voalohany toko fahatelo andininy faefatra amby folo Petera faharoa toko fahatelo andininy faefatra amby folo dia manambara hoe amin'izany ry malala satria manantena izany zavatra izany ianareo dia mazotoa mba ho hita tsy manantsiny amam-pondro eo anatrehan'ny tompo amin'ny fihavanana tanao zany le zavatra takian'Andriamanitra zany amin'ny fiangonana rehefa hialy ety indray androany dia eto indray no amaranako ny tapany faharoa mikasika ny fampakaram-bady ny zanak'ondry a mbola isy ny tapany fahatelo na mety fahaefatra mihitsy satria mbola hojerentsika antsipriany arak'izay voalaza ny tenin'Andriamanitra ny zavatra hitranga any an-danitrany fa dia misaotra anao azadino ny manaraka ny ity fandarany ity amin'ny alaroby manomboka amin'ny enina latsaka fefany hatramin'ny enina sy fefany ity fandarany ity mbola miverina izany fa dia mametraka ny veloma finaritra ho amin'ny manaraka indray ivavaka isika misaotra ray masina izay ny an-danitra tamin'ny fampianarana izay ny ronisinay androany apetraka ambany fanahy masinao
ny zavatra zay ny anaranay androany ampio ny fofombadinao ary zay rehetra teo fofombadinao mba tena akatoh ny teny zay voasoratra satria zany toy ny endriky ny fitiavana ianao raha tena teo fofombadinao izay ho apakarinao vadinao ny an-danitra indray androany amin'ny anaran' Jesosy Kristy amen. Ho avy ny tompo ho avy ny tompo andray